Aa misaotra antsika mpanao gazety fa ny vaovao moa mandeha be dia be de mino sy manantena fa ny fanontaniana izay ho apetrakareo no tena sy mahitikitika anareo tianareo ho fantatra ny tena mameno. Eto anoloanareo tokoa zahay vitsivitsy a, tarihin'ny tenako a, ny membre ny birao permanent satria misy miantraika amin'ny fampandehanan-draharaha andavanandro ihany koa zany a, ato amin'ny Sénat ny zavatra mitranga. Manitikitika moa zany zao de hoe inona ireny zavatra resaka ara-miaramila ireny, nefa misy zavatra lehibebe koa angamba ambonin'izany. Hamafisiko fotsiny ny zava-misy amin'izao fotoana izao ary hamarininay tsara fa dia omaly taorianan'iny taorianan'iny ouverture officielle iny dia nisy miaramila manamboninahitra ambony tonga teto nitondra taratasy zany nilaza fa mody an-dakazerina daholo ny miaramila rehetrarehetra miaraka amin'ny basy rehetrarehetra. Taratasy napetraka, tazanareo tany amin'ny Facebook tany angamba sy ny sisa. Dia tena nekenan'izay ny antso koa ny tao amin'ny polisy milaza hoe mody daholo ny polisy rehetrarehetra, indrindra indrindra fa ny polisy izay a garde corps rapproché ny président Sénat. Ie, le taratasy raha tsika nahita moa misy hoe pour contrôle systématique. Zay dia efa nanao fomba fiasa amin'io, dia hijanoko amin'izay angamba aloha ny teniko. Hoe tsy maintsy ary tokony mampandry saina ny rehetra rehetra hoe misy contrôle ny ireny basy alefa aty amin'ny institution ireny. Zavatra normal zany. Tsisy olana aminay zany, tsy manakana zany zahay. Fa mampieritreritra fotsiny, mametraka fanontaniana hoe ireny ve ny fomba anaovana azy? Tsisy, tsy maninona tsy ampandrenesina ary zahay tompon'andraikitra ireto an! Satria hoe mba te atao inopiné hozy ny fitenenana, tsisy olana aminay mihitsy zany. Fa ataoko fa tsy valan-dresaka be am'zay aho am'le hoe de ahoana tokoa ve de reny tokoa ve fanaovana azy? Misy institution ve eto amin'ny firenena de reny nanaovana azy? Mba azontsika an-tsaina ve zany hoe alaina daholo ny basy rehetrarehetra ao a Mahazoarivo anaovana contrôle? Mety nasiana contrôle tany an, raha maheno an'i tompon'andraikitra ambony ao amin'ny tafika namaly an'le izy de hoe mora contrôle sy ny sisa io. Dia nahita fa ny basy tsy ao amin'ny Sénat fa ary amin'ny ary amin'ny tranon'olona any Ampefiloha. Dia mba eto zany mba te hanitsy amintsika mihitsy hoe tena gaga sy talanjona zay. Hay ve zany tsy fantatry ny manamboninahitra ambony eto amin'ity firenena ity fa birao ny Sénat, ilay birao ary Ampefiloha. Adino sahady ny ve fa tany amin'izany birao zany ny sénateur namanay anankiray, anankiroa no nanaovana olona lasa manam-pahefana amin'izao fotoana izao herisetra. tao anatin'ny biraony, nanaovany sinto-mahery sy herisetra tamin'izany fotoana izany. Hitan-dry zareo tamin'izany fa biraon'ny Sénat io. Fa androany, satria hitanareo ity trano ity, ny sécurité-n'ity hafahafa ihany, dia mieritreritra izay manana ny directeur de sécurité hoe any amin'ny étage ambony indrindra, amin'ny trano mihidy misy gardien maramila 24 sur 24 nametrahana an'ireo armes ireo. Ary tsy avoaka ireo, principe no resahako. Dia mangalatra any mangalatra. Tsy mivoaka ireo raha tsy misy antony andanan'ilay olona fa tsy hoe mandehandeha eran'ny tokotany eo akory ny maramila ato amin'ny Sénat dia mitondra kalachnikov. Tsy dia mahita ny loatra an'izany nareo. Fa raha andeha hanaraka anay satria ny membre ny bureau permanent rehetra rehetra dia manana daholo mpiambina azy manokana. Ohatr'izany ihany koa ny président teo aloha mbola misy polisy maramila anankiefatra any aminy. Ireo moa izany tsy fantatro hoe nalaina sa tsy nalaina. Zay zany ny zavatra misy ary amasiko amafisiko fa ny amin'ny polisy a de resaka am-bava sy telephone ary sms. Rehefa nandà zany tato aminay hoe mba asivo taratasy zany a dia nandefasan-dry zareo sms le polisy hoe zao de zao a de mamonjy aty fa zay ny baiko. De zay ny zavatra nitranga. Inona nahatonga azy a? Inona ny eritreretinareo? Inona ny eritreretinay? De anjaranareo angamba manontany a. Fa hamafisiko fotsiny mba zany fiarovana ny lapa sy ny olona manana ny izany tsy privilège akory fa adidin'ny fanjakana izany. Jerevo ny texte amin'izany an, jerevo farafaharatsiny amin'ny gendarmerie ny fantatro fa nisy anatin'ny andraikitra voalohany dia ny fiarovana ny andrim-panjakana sy ny lehiben'ny andrim-panjakana. Lalànantsika mametraka an'izany. Eto Afrika tsika an, fomba amam-panao io rehefa hoe zavatra tiana hatongavana. Inona no tiana hatongavana? Zany no nanaitra an'ireo ambassadeur maro samihafa teto amintsika hoe fa fa inona koa zany? Ka dia apetraka ohatr'izay moa ilay izy satria lasa mipetraka fanontaniana fa ty tonga amin'ny tenin'ny ankizy hoe za koa ary mba gaga. Farany fahatelo ngamba no ndana nieritreritra iny zaraiko aminareo hoe nisy an'iny resaka manahirana mandraka androany ary mety hitohy ny resaka nataon'ny déclaration le CENI. Diversion ve zany no natao? Hoe mba tsy ho any amin'iny intsony aloha nareo sy zahay sy isika rehetra rehetra. Eritreritra hoa satria tsy hitanay izay antony. Amin'izay mba miova ilay hevitra hoe ah andao aloha ary indray ny atao amin'izay an, tsy resahana satria raha mijery ny gazety ianao ohatran'ny indrindra isika miara tsy hiteny an'ilay terme dia any aloha ny axe ampanginginana an'ilay izy. Analyse fotsiny ny anay an, za manokana dia nijery an'izany hoe diversion ve zany no natao an, hisian'ireny an dia tohizana kely ilay izy an. De toy izany fa mahagaga ny rehetra rehetra moa ary tsy hoe za no nihazakazaka nakatsy na nakeroa fa avy eto aho de nandeha nody fa ny mpiara-miombona antoka amintsika zany an de ataoko hoe efa mihoatra ny folo zay no niantso ahy niantso ahy hivory vao avy any io zao hoe fa inona marina ny zavatra mitranga ahoana ny fijerinao an'izany an fa mametraka mampametraka fanontaniana anay aho zay izay miara-miasa aminareo. An-dry zareo moa iny an! Za tsy miditra amin'izay. Zay zany ny misy amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny efa henonareo omaly tamin'ny kabary izay natao, izay fantatrareo fa zay dia mijoro foana. Miezaka izay ato amin'ny Sénat fa tsy za irery. Mba ho sehatra anjakan'ny hevitra tsy mitovy ato, ohatran'ny rehetra. Hifanajana anatin'izay hevitra tsy mitovy izay. Miezaka amin'ny resaka finiavana mba ho fanjakana tan-dalàna ny firenentsika ary mahasahy mijoro rehefa misy eritreretiny fa misy ny tsy fanarahan-dalàna. Manelingelina ny olona ve izany? Manelingelina ve ny filazana fa tokony hanokatra ho azy tsy mila tenenina akory ny fanjakana manokatra fanadihadiana lalina mihitsy amin'iny resaka nataon'ny vice président ceni iny an? Izany ve manelingelina? Tsy fantatro, tsy fantatro, za tsy hoe hanontany anareo akory fa apetrako aminareo fotsiny ilay izy. Anaky telo ny anona eto, tsy za rery hoa fa reo olona reo manana ny garde ny daholo fa lasa daholo, misy maramila, misy polisy, misy gendarme eto, fitaovam-piadiana moa zany de alefa nody daholo, ny olona moa miteny ahy maninona kay enao miteny an'zany fa sao de zany ny araraotin'ny olona, hay fantatry ny olona zany fa tsy manana tsony nareo, de zay ny marina, gendarme vitsivitsy sisa no ato an, nefa fa volana maromaro zay efa maromaro ny gendarme nasorina tato. hoe ilana any amin'ny service hafa de nangataka moa zany zay hoe mba soloa le izy fa vitsy de vitsy anie ny olona aty satria tsy le hitanareo maso ireo fotsiny fa zay lazaiko anareo hoe farafahakeliny membre bureau permanent dia manana garde corps izy ary rehefa mandeha manao mission ka mandeha lavitra koa ny sénateur dia mba amenay olona hiaraka azy satria fantatritsika ny tsy fandriampahalemana dia iza miaro ny filoham-pirenena de Mino aho fa mba hiaro ahy nareo raha vonoin'olona. Andriamatoa Filoha, nanomboka oviana no natoby tao Ampefiloha ireo fitaovam-piadiana ireo? Efa hatramin'ny nanofanana io satria izay lazaiko anareo tsy hilaza secret fa nanomboka ma- mino an'ilay tenin'ilay olona aza dia lazaina daholo ny président fa hitan'ny olona ny fahalemena. Za zao niteniteny foana omaly hoe hatrany an-trano no tsisy olona intsony. Dia nisy niantso ahy mihitsy hoe maninona ianao miteny an'izany fa sao dia manahirana izany lafiny sécurité. Natao tany satria eritreretinay misy directeur de sécurité ato an, fa any no afahana tena mba mampanara-penitra an'izany fiarovana zany satria tsy maintsy anatina trano mihidy tsara io efa tsy mbola nisy tato hoe tato nipetraka izany hatramin'ny nanofana taloha ne ny Sénat nanofa tany Analamahitsy raha tadidinareo e nareo zay efa taloha tanatin'ny alina io a de manofa ao izy zao tsy antsika malagasy io a indraindray mantsy zay maheno an'le hoe ataoko hoe tsy nareo mpahay manao communication rehefa manomboka miteny hoe eo akaikaiky CNaPS ao e de malaza koa moa zao CNaPS de hitanareo fa mora ampifandraisana zany a zay tsy mpanao communication fa mba mailomailo sofina ihany zay. Misy ny miteny fa hoe miketriketrika fanakorontanana ny tsy ataoko hoe ny Sénat moa izany fa ianao izay eo anivon'ny antoko HVM koa miaraka amin'ireo mpikambana vitsivitsy ao anatin'ny antoko mpanohitra. Isan'ny antony ihany koa nanaovana an'ilay hetsika tena misy tokoa ny tombony Ho any amin'ny dictature ve zany tsika? Nataonay aloha hatramin'izao na amin'ny maha sénateur azy na indrindra indrindra sénateur membre ny HVM dia any amin'ny haino aman-jery azon'ny rehetrarehetra henoina sy jerena. Azon'ny rehetrarehetra henoina sy jerena, misy renseignements généraux mandeha ohatran'ny za mikabary ireny. Zay ve zany fanonganam-panjakana? Mba tena ohatran'ny nandra be zay raha zany a! Sady tsy zany zahay e! Tsy zany zahay. Raha eritreritra ratsy de ratsy ohatr'izany a, efa tamin'izay tamin'ny eritreritra angamba hoe tady ho resy zay teo amin'ny fitondrana. Andriamatoa Filoha, misy miaramila tsy hita, tsy fantatra hoe avy aiza na avy aiza ny toby misy azy ireo. Iza no mandefa miaramila mankaty amin'ny lapa amin'ny fiarovana ny lapa na ireo. Tsy fantatra. Tsisy miresaka amin'ny président Sénat anie na membre ny bureau permanent e. Zany ny henoko alina satria mba miantso aho de hoe ohatra misy maramila tonga hono ao. Zany no nisy niantso anah, aza makà ianao président fa angamba ho samborina zareo. De tsy fantatro ndray aloha raha zay fa zany ngamba de zavatra manahirana be ohatran'ny resaky ny ceni zany. Ilana fanadihadiana zany. Président ve mahalala ny hoe isan'ny basy kalachnikov ireo? Tsy azo eritreretinareo aho fa raha filohan'ny repoblika na minisitra na premier ministre de mahalala ny antsipiriany rehetrarehetra zavatra reo de zavatra tsy tsy possible zany. Fa zany ilana ny directeur de sécurité. Raha anontanianao androany 40 sa 50 sa 60, tsy de manaitra loatra zany, tsy tsy ary tsy mampaninona mihitsy miteny an'zany hoe tsy de miditra loatra am'zany aho. Fa ny lehibeny zay maniraka azy aty no mametraka tsara an'zay fepetra hoe firy ny olona any, firy ny basy azo amena. Na tsy hanome ninininao ry izy iny moa, io zao tsisy nininona ato. Inona no ataon'ny président Sénat? Misy fanahiana ve zany zao nareo am'zay le hoe tsisy mpiambina sady tsy misy basy? Aa eo tsika ny Andriamanitra misy e. Misy ny filohan'ny Antenimierandoholona ve manendry ny directeur de sécurité amin'ny Sénat? Efa miaraka amin'ireo tompon'andraikitra ambony amin'ny sécurité. Tsy tongatonga aty foana izany olona izany. Ary ny correspondant manokana ihany dia ny lehibeny ihany. Indemnité no raisin'ireny olona ireny aty fa tsy hoe lasa mpiasan'ny Sénat akory ireo. Ka misy zavatra tsy ho teneniny sy hanina mihitsy rehefa hanina, ohatran'ny omaly izao dia Baiko nomen-dry zareo azy, tsy niera tamiko izy hoe président alefako ve le maramila, fa rehefa mahazo baiko avy any amin'ny lehibeny izy dia niteny tamiko fotsiny hoe lasa daholo ny maramila sy ny basy. Hitanareo amin'izany zany le izy, ka raha misy alaim-panahy zany hoe tsy fantatry ny président Sénat, eh tena tsy fantany tokoa, anontanio ary ny premier ministre raha mahalala hoe firy ny basy ao Mahazoarivo, dia miaiky azy aho raha mahafantatra izy. Inona no mety ho fiantraikan'izao amin'ny fivoriana tsy ara-potoana amin'ny Sénat-nareo? Ka zay anie le fivoriam-pa tsy ara-potoana le ordre du jour ary tsy fantatray. De miandry fotsiny eto zay. Raha nanaraka an'le kabary omaly nareo de mbola tsy fantatray. Zay kosa aloha tsy andeha hi-piquer ny eny amin'ny fampahalalam-baovao sy ny sisa fa mba jusqu'à preuve du contraire ny fitenenana dia institution ity. Anjaran'ny gouvernement ny mandefa an'izany aty aminay anatin'ny ilay décret de convocation. Efa resahako omaly zay. Mety nanafintohina ny sasany nefa averinay ao anatin'ny zavatra ara-dalàna fa tsy zany namorona an'izany. Zay zao de ao ao de zay ngamba nanaovana korotokorotana aty hoe tsisy atao ry zalahy reo fa aleo aloha korotanina kely eo aloha fa de mba ohatrohatr'izay. Assistant parlementaire tompoko a, efa amin'izao efa hoe taratara ny karama, nitsoahana daholo koa ny avantage ny sénateur a, eo ihany koa izao désarmer nareo, sao dia tokony hiala tsy ho filohan'ny antenimierandoholona intsony amin'izao fotoana izao satria ohatran'ny efa désarmer-na tanteraka, efa aboredanina tanteraka mihitsy izany nareo amin'izao. Eh! Anontanio izy hoe zay ve ny tanjona tiany atao? Inona zany président le décret mahatonga anareo hivory fa hoe tsisy convocation anatin'le Nareo kosa tena tsisy lohahevitra tsy ordre du jour zany. Lava be raha zay no mbola tantaraina fa fandresana hamaly e. Anatin'le ordre le convocation an, ny délai an dia ny énumération an'izay projet de loi na proposition de loi dinihina amin'iny. Zay no mampahafa ny extraordinaire satria tsy azo ampidirana lahadinika hafa iny. Ferany an'ny gouvernement hoe ireto ny azonareo dinihina. Tsy misy an'izay ao fa dia hoe pour ratification des ordonnances. Zay misoratra. Afaka mampiditra ve zany? Afaka manala ve zany? Firy no avy eo? Dia ny valiana moa zay efa nalefanay any amin'ny ny anona fa ny première lecture. Zavatra tsy mitovy zany. Hafa ny procédure de dépôt an'ilay izy sy ny procédure aty amin'ny convocation pour session extraordinaire. Samy hafa zany, article hafa mitondra zany amin'ny constitution, ndray le 76 na 84 ny Sénat, ndray any amin'ny 94 na 96 izay momba ny dépôt anaovana an'ilay navette. Zavatra samy hafa zany, de droit mihitsy ny gouvernement zay tiany atao hoe alefany any amin'ny assemblée ny première lecture. Tsisy olana zany, tsy miady varotra am-, taloha fotsiny zay miteny hoe zany anie no mahatonga an'le ozy ho tara e, ohatran'ny lazaiko omaly hoe ray andro tsy hiafaran'ny ny session an, vao alefan'ny assemblée nationale avy ny document be ohatran'iny, fa izy nahazo première lecture, aiza moa nahavitana an'izany, de apetraka eo aloha, de lasa ohatran'ny fitenenana le izy hoe tazonin-dry zalahy fotsiny eo, zay kosa aloha tsy hanao an'izany hoe hanana lalàna valo, folo de anatin'ny tapak'andro laniana daholo, lasa de tonga amin'ny mahafinaritra anareo hoe tsy manao n'inon'inona ry zalahy fa manangan-tanana kely fotsiny, hoe manangan-tanana tsika zao de miara-manangana daholo. Zay tsy zany ka, ireo lehilahy lehibe ireo sy vehivavy lehibe ireo ve. De ho zany ny fomba fiasana eto mba tsy. Raha mandray anareo izy de mba anontanio hoe hiverina amin'ny hiverina any amin'ny didiko fe lehibe sy teny tokana sy hevitra tokana ve zany ny firenentsika? Ie, misy ny mpandalina de mety mieritreritra an'izany hoe fa maninona inona tokoa moa zany ny fitenenana ve fa nandray anjara mivantana tamin'ny fanaovana propagandy ny filoham-pirenena? Iza no tsy nahita? Nga zany miafina? Ny fitenenana ve fa hafahafa ny décision navoakan'ny HCC? Ireo ny porofoko. Zay tsy mbola niteny mihitsy hoe zay tsy aza manao tany masoandro nareo na ino. Any fanjakana zany aloha vahoaka no mitsara ao. Ny Sénat raha mahatezitry ny olona ny Sénat manana ny anjara andraikiny amin'ny évaluation politique publique. De midina any an-toerana ny sénateur. Fa zany tsy milaza hoe tsy mankasitraka ny anona ko. Vahoaka anie resahana ireo e. Tsy maintsy milahatra miaraka amin'ny mpitondra foana ve zany ny sénateur? K'inona mampa solontenan'ny vahoaka sy ny solontenan'ny vondrom-bahoaka tsy raha-pahefana azy raha ohatra tsy hanao an'izany asa izany izy, izy anie tsy minisitra e! Zavatra zay le séparation du pouvoir nefa mifameno. Misy lalàna ve manasazy ny olona mi-désarmer institution? Raha ny tena marina zao raha mijery an'iny zavatra natao iny aho dia mijery ny constitution antsika dia azo attaquer-na tokoa iny any amin'ny farafaharatsiny amin'ny any amin'ny conseil d'etat. Misy niteny anahy zany alina, misy ambassadeur niteny ahy an'izany, za tsy fantatrareo tsara tsy hiteny mihitsy aho hoe iza, satria tsy tsy ara-dalàna, tsy ara-dalàna zany satria zo napetraky ny constitution ny tsy maintsy iarovan'ny fanjakana, ary averiko teo fa ny any amin'ny gendarmerie ny fantatro an, rehefa resahanao reo hoe zahay président na ho aiza ianao na ho aiza ny adidinay de miaro anao, Tsy rarahianay ianao na makaiza ianao, fantatray fa andeha hody any an-trano ianao dia matory ao, fa ny asanay dia miaro anao, satria fantany aho fa adidiny izay ary zo anay, ohatran'ny garde any an-tranon'ireto namana mijoro amin'izao fotoana izao ka tena marina izany raha hiady resaka izany hoe manara-dalàna ve, ohatran'ny enfoncer la porte ouverte hozy izy ny vazaha. Ka za tsy, misy miteny amiko zao tokony hanoratra any amin'ny praiminisitra ianao, de nareo ve de mieritreritra fa tsy fantatry ny praiminisitra ny zavatra natao omaly? Tsy ho fantatry ny praiminisitrintsika ve fa tsy manara-dalàna ny zavatra natao omaly? Ary ampahafantariko fa aminareo androany, ampahafantarinay fa zay tsy mandà an'izany contrôle izany mihitsy, tsy zany indray ny hamiliviliana ny resaka hoe nga rehefa contrôler nareo zay, hitako ilay gazety anakiray mahafinaritra be, tonga de hoe contrôle systématique io fa tsy mahataty fa te hanao inona? Tandremo ny rahampitso maraina. Inona izany dingana manaraka ary hametraka fitoriana ve izany ianareo any an-toerana? Ah, tsy fitoriana an'iza e. Aleo aloha le an'ny CENI no mivoaka. Nenay lasa lasa takona indray le zavatra ngeza be mitranga teto amin'ny firenena. Za de mbola mitana an'iny hoe sokafy re olona ny fanadihadiana fa misy olona zao hiditra any any hanao passeport any amin'ny hanao visa any amin'ny inona ty izy any amin'ny ambassade any de ny reflexe an'le olona nijery an'le karapanorona hoe sao de le tsy izy ity satria ny ampiseho anao amin'ny sécurité mavesatra zany eo amin'ny resaka sécurité intérieure za tsy miteny hoe maivana zavatra atao taty an fa za zany tsy te hilalao an'le hoe ny ahiahy ratsiko hoe to tady avilivily ny attention ny olona Tsy misy anareo nefa ozy ny Sénégal no voakasika. Ity a, raha tsy hoe angaha roahana daholo mihitsy a zay mpiasam-panjakana efa niasa talohan'ny 2019 tany amin'ny toerana anankiray. Tiako lazaina misy mpiasa ao be da be, raha mitondra ary ianao a, farafahabetsany mahatondra ao ianao a, 20% no entinao vaovao eo, za vaovao de hoentiko io. Misy mpiasa efa ela be ao fo retirety, fantatry ny olona zany. Niteny ny Cemgam hoe nanao tany amin'ny présidence, de omemezan'ny olona ambadika eo, natao tokoa, fa natao ohatr'izao ve? Zay fotsiny apetrako. Natao ohatr'izao ve ny fomba nanaovana azy? Fa tonga miteny mazanga hoe aza manafoaka olo zalahy. Mihevitra olo very jery. Miala tsiny fa mety ho tezitra anay le olona ataonay mihina faty lala. Fa raha any aminay zany de mihevitra ny olo very jery zalahy reto. Fa ekena mihitsy hoa tena zay raha misy ligne ray soratanareo de mba sorato zay. Ekenay mihitsy ny fisavana ny zavatra. Saropady tokoa anie zany basy mandehandeha zany. Fantatritsika fa zany mampiahiahy be da be hoe toa basina maramila hono no mandehandeha any amin'ny fivarotana any amin'ny fanaovana asan-dahalo any. Ahoana hono tsy hisavana ny ato amin'ny Sénat e? Za tena tena tongava misava. Ataovy ampahibemaso raha ohatra mbola ilaina zany fa saropady zany tsy ho atao amason'ny mpanao gazety akory.